Ya, ity lalam-panorenana ity moa izany, betsaka amintsika izany mba mangataka hoe mba somary vakio aloha mba ho henonay an, Andriamatoa Président. Mety izay angamba ilay ataonao amin'izao fotoana izao, mba vakio kely moa Andriamatoa Président mba ho henonay ilay andinin-dalàna anatin'ny lalam-panorenana satria izahay mbola tsy mahazo an'ity lalàna ity, lalam-panorenana ity. Dia tiako izany hamaky an'ity lalam-panorenana ity an, eto anatrehan'ny besinimaro, eto anatrehan'ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny Nosy, mba ho hitantsika izany ilay santionsantionany mikasika an'ity zavatra voarafitra anatin'ity lalam-panorenana ity. Ohatra izany hoe io fa hitantsika ilay titre ngeza be eto an, dia hoe lalam-panorenana ny fanjaka-mpisorona. Dia amin'ity toko voalohany ity izany dia vakiko ilay andininy voalohany an, dia izao no voasoratra, andininy voalohany, ny fanjaka-mpisorona dia fanjakan'i Jesosy Kristy ilay mpisoronabe any an-danitra ka manapaka ety an-tany. Fanjakan'i Jehovah tany an-danitra io fanjaka-mpisorona io fa natolony ho an'ny Zanany mba ho entiny mandritsy ny arivotaona. Izay izany ity fanjaka-mpisorona ity. Dia raha ohatra ka ho jerentsika izany le ato amin'le tanjon'ity fanjakam-pisorona ity, anatin'ity lalàmpanorenana ity izany, raha jerentsika izany ato amin'ny toko faharoa, tanjon'ny fanjakam-pisorona ho tsatsarina, dia ho vakintsika izany ity andininy ireto, dia izao no voasoratra amin'ity andininy voalohany sy faharoa sy fahatelo an, andininy voalohany, toko faharoa. Ny tanjon'ny fanjakam-pisorona dia hamerina ny zavaboary rehetra ho amin'i Jehovah sy hahatonga ny tany ho lasa paradisa, ary hitondra fiadanana sy fandriampahalemana lehibe indrindra eto ambonin'ny tany. Andininy faharoa, Fiombonambe sy fifankatiavana no tanjona kendren'ny fanjakam-pisorona mba hahatanteraka ny didin'i Jesosy Kristy momba ny fitiavana. Ka noho izany dia hisy ny didy havoaka mba hampifankatia ny olona ka ho lasa ray tanteraka ny vahoaka hahatanteraka ny tanjon'ny fanjakam-pisorona. Andininy fahatelo eto, Fivoarana, fandrosoana, fisanjatana ho lasa firenena voalohany maneran-tany no tanjon'ny fanjakam-pisorona, ary Jehovah Andriamanitra no hanokatsy lalam-pitahiana hahatanteraka an'izany. Hitantsika izany fa tena tsara le tanjona ho atsatsarin'ny fanjakam-pisorona. Dia eto amin'le famaranana an'ity toko farany ity, ato amin'ny toko faha 84, ery amin'ny andininy voalohany amin'ity lalàmpanorenana ity, dia miresaka hoe ny fiainam-bahoaka ankapobeny ao amin'ny fanjakam-pisorona. Andininy voalohany, ny fanjakam-pisorona dia hampiadana ny vahoakany ka tsy hamela azy ireo hijaly intsony. Koa manomboka amin'ny fanjakam-pisorona mijoro eto Madagasikara dia handao ny olombelona tanteraka ny fahatrana sy ny fijaliana, ka tsy hisy eto ambony tany intsony ireny mandrakizay mandrakizay. Andininy faharoa, Ny fanjakam-pisorona dia manome trano Trano tsara indrindra, maimaim-poana ho an'ireo vahoakany mba tsy hampijaly azy ireo intsony. Koa noho izany dia hiezaka ny fanjakam-pisorona hanorina trano building maro eto Madagasikara mba ho zaraina maimaim-poana ho an'ny mponin'ny fanjakam-pisorona. Andininy fahatelo, Ny fanjakam-pisorona dia manome jiro sy rano maimaim-poana ho an'ireo vahoakany manerana ny Nosy. Koa noho izany, amin'ny fanjakam-pisorona dia tsy misy intsony ny fitakiana faktiora Jirama. Ary ny Jirama dia atao manerana an'i Madagasikara mba samby hahazo herinaratra avokoa ny vahoaka manerana ny Nosy. Hitantsika izany fa tena tsara izay fiainana izay hataon'ny fanjakam-pisorona izay. Ary izay indrindra nahatonga izaho tena resy lahatra izany amin'ity fanjakam-pisorona ity. Izy ity moa izany karazana hoe santionany fotsiny ilay vakiko taminao teo satria ianao mba nangataka izany hoe mba somary vakio moa Andriamatoa Filoha ilay zava-misy ao anatin'io lalàmpanorenana io fa tsy vao mbola tsy hitanay ilay izy. Ka izay izany nahatonga za mba namaky santionany izany mba ho henonao ilay izy. Hitantsika izany fa tena hoe mipetrapetraka izany ny programa rehetra anatin'ity lalàmpanorenana ity. Ka izay indrindra mahatonga izay izany mangataka antsika izay efa resy lahatra rehetra izany mba hifanangonangona antsika izany, hifamorivory mba hahafahana hifandinika izany amin'ny fomba hametrahantsika an'ity fanjakan'Andriamanitra ity eto Madagasikara. Izy ity zany tsy vitan'ny hanao hoe propagandy fotsiny atao am-bava eto amin'ny facebook fotsiny fa tokony hisy dingana hataontsika zany manomboka izao. Satria tsy atao hoe vavabe fotsiny le raha hoe ah oh zao e oh ya maimaimpoana bôjo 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 fa tokony hoe fa hiainga zany tsika hanatanteraka an'le raha. Sady tokony efa manomboka mametraka zavatra tsika mba ho hitan'ny vahoaka zany hoe io fa tsy koboka am-bava, io fa tsy zavatra hoe fampanantenana poakaty ny zavatra ataontsika fa zavatra tena hoe hipetrapetraka ary efa manomboka. Ka manentagna anareo ze efa resy lahatra zany tenako amizao fotoana zao ah mba hifanangonangona tsika, hifanampy, hifanohana tsika, hifanoro hevitra tsika hiaraka hitantana zao firenena malalantsika zao. Mino aho zany fa amity herinandro ity de hanomboka zany antso an-taribia ary numéro-ko moa fa azonareo jiaby ah ary efa hitantsika regny numéro-ko zay naparitaka tam CD aby regny ah de raiso le numéro-ko iny de antsoy aho fa vonona zany hifamaly tsika de hifanantona hifandinika amin'ny raharaham-pirenena malagasy. Misaotra anao nagnaraka an'iny fandaharana iny fa mbola hiditra amin'ny lalindalina hatrany tsika. Misaotra tompoko.